Amen. Miarabantsika rehetra indray ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tafahoana amin'ny alalan'ny vidéo tahak'izao dia mbola ampitomboina amintsika mandrakariva ny fiadanana ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra iray Jesosy Kristy ary indrindra ny firaisana amin'ny fanahy masina izay ao anatintsika sy ao amintsika mandrakariva raha mitahiry ny famasinana sy ny fahamarinan'ny tompontsika. Ny lohateny ho zaraintsika androany dia hoe mahareta. Mahareta mila maharitra isika ry havana. Mahareta mila maharitra isika ry havana. Izay zany no lohateny ho zaraintsika ifampizarantsika androany ka dia hivavakintsika miatrahantsika izao fampaherezana izao ry Andriamanitra iray ry Jesosy Kristy Tompo fanahy masina midera sy mankalaza manome voninahitra anao mandrakariva izahay satria tsy miovy ianao ary ianao tokoa no voalohany sy farany, ianao no alpha sy omega ary ianao no antony sy na tanteraka izao rehetra izao dia ianao no teraina, ianao no ankalazaina, ianao no saorana amin'ny fandaminana sy ny fikarakarana ataonao aminay isan'andro, mianao aina, mianao hery, tanjaka fahasalamana ary indrindra avaozonao mandrakariva ny fiainanay. Ary raha tonga amin'izao fotoana izay izao Tompo hifampahery, hifampizara ny sitraponao ny teninao indray dia mangataka amin'ny fiainao masina aoka tsisy ambara fa tsy ny sitraponao irery ihany mitenena araka ny fombanao fa vonin-kaino no mpanomponao tsirairay avy dia miasa mandrakariva Tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy no vanzavavaka izany. Alleluia. Amen. Amen. Dia araka izany ny tenin'Andriamanitra maromaro no raisintsika ny amin'izany hoe mahareta mila maharitra isika ry havana. Io zany dia napetraky ny Tompo tsy ela hoe tokony hampahery. Io zany teny fampaherezana zany tena hoe raha miteny an'izany zany tsika toa sady mandindrina izy no mampirisika fa teny fampaherezana ho antsika. Ito zany amin'ny ankapobeny dia tena teny fampaherezana ho an'izay olona efa nandray tanteraka an' Jesosy na efa nanolo tena ho an'ny Tompo dia miteny izy hoe mahareta mila maharitra isika ry havana fa betsaka ny tsy maharitra. Tenin'Andriamanitra fantatsika ovakintsika avy eo fa atao hoe malaza sy voateny matetika dia hoe izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena ao Matio 4:20 zany ny 9:17 ovakintsika moa zany ny tapany kely amin'ny 4:20 afantarantsika hoe maharitra. Ny anankiray zany aloha mila maharitra, izay hoe mahareta mila maharitra aloha. Betsaka ny olona tsy maharitra, mora kivy, mora reraka na mety hoe menimenina. Efa fantatsika misy fampianarana maro ny amin'izay hoe menimenina ny zanak'Israely na metsinan'Andriamanitra dia maty. Novonoan'Andriamanitra tany anefitra na dia nafahana ihany ary nivoaka tamin'ny tanin'ny Ezipta. Tsy tafiditra amin'ilay tany Kanana izay efa nomanin'Andriamanitra ho azy ireo. Dia tahaka izany koa tsika raha tsy maharitra isika fa menimenina, mora kivy dia ho reraka an-dalana ary ho faty ary tsy ho tafiditra amin'ny tany nampanantenain'ny Tompo. Dia ny fiainana any an-danitra moa zany tena nampianain'ny Tompo Jesosy antsika izay nampianary ny mpianany ny teneniny hatramin'izay fa fahatsao ny fanjakany sy ny fahamarinana. Izany no tenen'i Jesosy fa tsy ny fanjakany etỳ an-tany. Raha ny fanjakana sy ny fiainana etỳ an-tany no katsahantsika dia izao tontolo izao no efa mihoatra antsika. Teny frantsay amin'ny dépasse efa mihoatra antsika mialoha izy satria zareo dia io ny fiainana mikatsaka ny fiainana etỳ an-tany etỳ fa ny tsika dia ny fiainana any an-danitra no katsahantsika izay nanolo tena sy mandeha araka ny fahamasinana sy ny fahamarinan'Andriamanitra. Izay zany hoe mila maharitra aloha. Dia ny anankiray koa hatramin'ny farany. Misy ny olona maharitra fa tsy hatramin'ny farany. Amin'izao fotoana izao zany dia ilay hatramin'ny farany io tena fakam-panahy indrindra ho an'ny kristianina ny mpitarika fivavahana. Rehefa hita fa mafimafy ilay izy dia mametra ilay kristianina ihany, ilay mpanompon'Andriamanitra ihany mametra hoe aok'izay fa vita hatreto ka. Hatreto ny anany farany fa farana aketo ty fanarahana ny Tompo ty na ilay fahamafisany ty na ilay endrika fanompoana ty fa vita hatreo dia farana aketo. Misy ny olona mihitsy zany nametra an'ilay farany dia avy eo izy manomboka manao izay fiainana araka izay heveriny fa mety. Izay zany mila maharitra dia maharitra hatramin'ny farany.
dia dikan'izay rehefa maharitra hatramin'ny farany ozy izy izay vao vonjena. Raha mbola tsy maharitra isika izany tsy maharitra hatramin'ny farany mbola tsy voavonjy, fa ny famonjena dia ny faharetana hatramin'ny farany ka izay no amporisihana antsika sady etỳ am-piandohana. Ny tenin'Andriamanitra voalohany vakiantsika dia ao Matthieu 7:20 teo zany ny andininy efatra ka hatramin'ny 7:10 eo angamba ny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy namaly azy ireo hoe mitandrema fandrao isy hamitaka anareo, fa maro no avy amin'ny anarako ilaza hoe izao no Kristy, ka maro no voafitany. Ary andre ady sy filazana ady ianareo ko mitandrema, aza matahotra fa tsy maintsy ho tonga izany. Eto zany ajano kely fa tsy maintsy ho tonga izany ozy izy, na ny fahoriana na ny fiafaran'izao tontolo izao, fa aza matahotra nefa tsy mbola izany natao hoe farany. Fa isy firenena hitsangana hamely firenena, isy fanjakana hitsangana hamely fanjakana, ary isy mosary sy horohorontany any amin'ny tany samihafa, fa izany rehetra izany no fiandohan'ny faharaham-piterahana. Io dia mila tenin'Andriamanitra maro koa mampafantatra an'io faharaham-piterahana io. Fa any amin'ny Jeremia any ary dia misy tenin'Andriamanitra mihitsy, fa na ny lehilahy ary dia hitehikio izy, hitehona hanohana ny valahany tahaka ny vehivavy mety jaza, ho mafy zany hieritreritra, ho lasa saina ny maro amin'izany faran'ny andro zany, amin'ny andro farany, azafady fa tsy faran'ny andro akory. Ary atolony ampijaliana, 9:7 amin'ny anaran'i Jesosy, ary atolony ampijaliana ianareo ka ho vonoina, ary ho alan'ny firenena rehetra ianareo no mianarako. Amin'izany andro izany dia maro no tafitohina ka ifampiampanga sy hifankahala. Isy mpaminany sandoka maro hitsangana ka hamitaka olona maro, ary noho ny haben'ny tsy fankataovan-dalàna dia hiamangatsika ny fitiavan'ny maro, fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Izay moa zany tenin'Andriamanitra tiana hampahareto, 7:10 farany. Ary ho toriana maneran'izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakana ity, ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra, dia izay vao tonga ny farany. Izay zany famarihana kely, fa raha mihaino, mety maro amintsika man tsy tena hoe zatra mihaino ny zavatra misy eran'izao tontolo izao, indrindra misy eo amin'ny firenena Israely. Ny Israely ihany dia mbola mitahiry ny amin'ny voafidin'Andriamanitra azy izy, ary manao fanompoana endrika be da be, fa araka ny tenin'i Jesosy dia efa niravana. Fantatsika fa na ny tempoly ary dia rava, fa ny olona dia mbola miazakazaka. Heverin'ny olona zany ny Israelianina ireo, rejiosy ireo, fa rehefa mandeha amin'ilay mur de lamentation izy dia eo ny heveriny fe izy valim-bavaka. Fa ny tenin'i Jesosy hoe tsy any Jerosalema intsony, fa eo aminao. Midira ozy izy ao amin'ny efitranona mangingina, fa ny Tompo hamaly anao ao amin'ny mangingina, ary itsika ozy izy no tempoly. Tsika zany no tempoly masina, ka dia eto amintsika, eo amintsika ny Tompo no mamaly, fa tsy mila miazakazaka amin'ny toerana isan-karazany, fa izay namitahan'ny olona. Dia amin'ny jiosy koa, tahaka ny fisiany etỳ amintsika kristianina, dia betsaka ny olona nefa niteny hoe izaho no Kristy. Misy naharitra 5 taona, 10 taona ny toro hoe tena izaho mihitsy ny Kristy zany, amin'ireny hoe rabbin sy ny eo amin'ny toerana misy an'zareo any amin'ny synagoga. Misy amin'ny jiosy eo be da be zareo nefa miverimberina fa vao ampirofo tatỳ aoriana fa tsy kristianina, tsy Mesia io, tsy ilay Mesia moa zany tena fiantsoany zareo azy, Masia, izay neverina fa avy amin'Andriamanitra. Ka mila mitandrina tsika fa na amin'zareo na amintsika dia amin'ny olona maro dia betsaka ny milaza fa izy no Kristy, fa tsy amin'izany mihitsy. Raha maheno olona miteny amin'izany ianao ankehitriny dia mila mieritsereta fa tsy avy amin'Andriamanitra zany ry havana. Izay zany ny tenin'Andriamanitra voalohany ny fampizarantsika, vakiantsika koa ny ao amin'ny Luka dia hovakiana amin'ny resaka, satria rehefa hoe mahareta amin'ny fampiarezana amin'ny ara-kristianina zany matetika ny hoe mahareta amin'ny fivavahana, hovakiantsika moa zany ny teny mifanaraka amin'izany,
dia io lioka toko fa 20 io milaza ny fanoharana. Milaza fanoharana nataon'i Jesosy ny amin'ilay mpitsara sy ilay mpitondra tena ozy izy. Jesosy moa zany rehefa mampianatra dia betsaka ny fanoharana izay noteneniny. Ho hitantsika eo fa ny fanoharana faraparany natao hoe farany nampianarin'i Jesosy dia ny amin'ny Virjiny 10, 5 adala, ny 5 endry. Taorinan'izay dia no nenjehany izy zany sy nikarohana amin'izay izay nahafaty azy, tsy nanao fanoharana intsony izy taorina kelin'izay. Ny dikan'izany mila mieritreritra amin'io fanoharana io mbola vakiantsika moa zany amin'ny resaka hoe faharetan'io fa izay ilay hoe mila maharitra hatramin'ny farany tsika vakiantsika ny liko toko 20 andiny voalohany ka hatramin'ny fahavalo aminaran'i Jesosy. Ary nilaza fanoharana tamin'izy ireo Jesosy ny amin'ny tokony hivavahana mandrakariva ka tsy ho reraka. Dia hoy izy, nisy mpitsara tao an-tanàna iray izay tsy natahotra an'Andriamanitra sady tsy niraharaha olona. Ary nisy mpitondra tena iray tao amin'izany tanàna izany izay nakao amin'ny matetika ka niteny hoe omeo rariny aho eo anoloan'ilay mananady amiko. Tsy nanaiky ilay mpitsara aloha fa taorian'izany dia niteny anakapo izy hoe, na dia tsy matahotra an'Andriamanitra aho sady tsy miraharaha olona, mba omeko rariny ihany io mpitondra tena io fa manahirana ahy, mba tsy ho avy hanorosory ahy, tsy misy farany izy. Ary hoy ny Tompo, enoy izay lazain'ilay mpitsara tsy marina fa Andriamanitra va tsy hanome rariny ireo olom-boafidiny izay mitaraina aminy andro-manalina. Ary moa ampiandry azy ireo ela va izy? Lazaiko aminareo fa omeny rariny aingana izy, kanefa raha avy ny zanak'olona moa ahita finoana ety ambonin'ny tany va izy? Amen. Fanazavana an'io zany betsaka ny fampianarana toriteny fampiarezana efa henitsika momba n'io fampianarana io hoe rehefa maharitra mivavaka tsika, rehefa mitolona eo anatren'Andriamanitra, omeny rariny hoe raha Andriamanitra, raha olona ary manome zavatra tsara ho an'ny zanany, mainka fa Andriamanitra ve nanome ny fanahy masina indrindra koa sy hamaly vavaka ho an'izay olona mazoto sy mitady azy tokoa. Fa ny fanontaniana zany nagaga mihitsy hoe maninona no nasiany fanontaniana teto Jesosy na ny tany? Lazaiko aminareo fa omeny rariny haingana izy, kanefa efa maninona no nampiany Jesosy amin'izany? Raha avy ny zanak'olona moa ahita finoana ety ambonin'ny tany va izy? Dikan'izay moa aharitra ve na le mpanompony ary na le ramatoa izay mpitondra tena nahazo valim-bavaka ity ary aharitra hatramin'ny farany ve? Anana finoana ve? Efa misy fanazavana koa ny amin'ny finoana. Ny finoana zany fantatra any amin'ny Hebreo 1:10 any hoe fanantenana ny zavatra izay mbola tsy hita. Ohatran'ny hoe misy zavatra heverina, zavatra tsy takatry ny saina izay tsy hita nefa heverina fa efa takany hazo ihany. Izay ny finoana izay karohan'ny rehetrarehetra, ary izay no finoana asehon'ny olona matetika. Na ety amin'izao tontolo izao ary mampiseho an'izany, misy izay hoe tena mino, tena mpanao mazima ahy ilay rangahy io fa tena zavatra tsy takatry ny sainao, zavatra tsy hitanao asehony. Izay ny finoana aseho amin'ny olona foana, fa ny tena nampianarin'i Jesosy, ny tena finoana ozy izy dia mino fa misy aloha Andriamanitra, ary mino fa Jesosy Kristy no zanak'Andriamanitra. Izany ny finoana voalohany. Fa ny finoana izay manome fahagagana, manome mirakla, dia ain'izao tontolo izao koa zany, ain'ny mpanao mazy zany, ain'ny olona ety an-tany ety zany, fa ny finoana izay mino fa misy Andriamanitra ary misy an'i Jesosy Kristy izay zanak'Andriamanitra, izany no tsy inon'ny olona. Izay ny tenin'i Jesosy hoe raha misy olona miteny miaraka amintsika ozy izy mandroaka devoly aminaran'i Jesosy, dia mila mino izy aloha hoe fa misy tokoa izay Jesosy Kristy io, ilay Mesia izay avy amin'Andriamanitra, ary ilay Andriamanitra io no nahazo izao rehetra izao. Io ilay Andriamanitra ivavahantsika, ilay Andriamanitra Abrahama, Isaka sy Jakoba, izay efa misy fampianarana maro mampirisika antsika mihaino fampianarana. Fa izany mila fantatsika, mila mahafantatra ny tenin'Andriamanitra, ary mila mino fa Jesosy dia zanak'Andriamanitra, ary Andriamanitra no tokana izy ilay voalohany sy farany, alfa sy omega.
io dia Andriamanitra saro-piaro efa nampianarana teto ny amin'ilay hoe anarana Jehova, tsy anaran'Andriamanitra ny Jehova tompoko. Mila miaintsika, mila mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra fa zany rehetrarehetra zany no anakana antsika tsy hiditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra, izay ilay hoe anatin'ny faharetana. Raha amin'ny Baiboly teneniko antsika foana, averina foana raha amin'ny Baiboly, indrindra ny Torah, izay manoratra ny Baiboly, manoratra ny tena fanazavanany amin'ny Andriamanitra. Torah dia io ny tena nampiseho ny fanazavana amin'Andriamanitra, tsisy an'izany Jehova zany ao. Fa aty amin'ny Baiboly kristiana, indrindra ny Baiboly protestanta, kristiana malagasy no mametraka an'izany Jehova zany, fa tsisy Jehova zany any amin'ny Torah izay manazava marina ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Izala izy. Zany no anaran'Andriamanitra, fa tsy misy hoe Jehova zany mihitsy fa ao anaty fonosana kely zany izay. Ny tenin'Andriamanitra vakiana momba an'izay ilay finoana izay, sy ny hoe faharetana amin'ny fivavahana, dia vakiantsika koa ny any amin'ny Romanina toko 12, ny andininy 12. Romanina toko 12, andininy 12, teny fantatsika daholo zany fa raisintsika fotsiny ampaherezana antsika ny amin'ny hoe faharetana. Maharitra eto moa zany tiana zavaina fohy aminaran'i Jesosy hoe mifalia amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana, mahareta amin'ny fivavahana. Eto zany Paoly no manoratra ho an'ny Romana eto hoe mifalia amin'ny fanantenana. Fanretsahantsika teo ny fanantenana zany dia mitovitovy amin'ilay finoana teo. Tokony hifaly tsika rehefa manana ny finoana, manana an'Andriamanitra, manana an'i Jesosy. Miareta amin'ny fahoriana, tsika rehetrarehetra arak'ilay teny teo ny tenen'i Jesosy fa tsika dia mandalo amin'izany rehefa miaraka amin'i Jesosy ho halan'ny olona rehetra ianareo izy. Ary mahareta amin'ny fivavahana, io zany dia mila maharitra mandrakarivantsika mivavaka mitady an'Andriamanitra, arak'ilay teny teo, mivavaka tsy mandeha mitady olona hoe mivavaha ho anahy na amin'ny toerany iny tena mamaly vavaka Andriamanitra, fa isika ny tempolin'Andriamanitra ary midy amin'ny efitra mangingina dia ao Jesosy namaly antsika. Izay zany ny tenin'Andriamanitra anankiray. Amin'ny Kolosianina toko 4, ny andininy 2. Kolosianina toko 4, andininy 2, mitovitovy amin'io ihany koa aminaran'i Jesosy. Mahareta amin'ny fivavahana ka miambena amin'izany amin'ny fisaorana. Mitovitovy amin'izay ihany koa zany io ilay mahareta io, araka ny teneniko hoe rehefa miresaka mahareta matetika tonga dia ao an-tsain'ny olona tena mivavaka, tsy maharitra mivavaka tokoa, tena mila mivavaka maharitra tokoa aho. Izay zany efa anankiray, mivavaka mitady an'Andriamanitra, dia fahizany ozy izy ary ka miambena amin'izany amin'ny fisaorana. Mila miambina koa na mivavaka zany dia mila miambina, dikan'izany mila maharitra dia miambina fa be da be ny zavatra manelingelina manodidina ary mila misaotra. Izay ilay finoana miverina foana, dikan'izany misaotra zany na mbola tsy mahazo ary tsika dia efa mino sady fa hamaly vavaka Andriamanitra dia efa misaotra an'Andriamanitra. Timoty voalohany toko 4, andininy 40. Timoty voalohany toko 4, andininy 40, vakiana aminaran'i Jesosy hoe tandremo ny tenanao sy ny fampianaranao ka mahareta amin'izany, fa raha manatanteraka ireo ianao dia hamonjy ny tenanao sy izay miaino anao. Be da be ny fampianarana, ny fampiarezana nomeny Paoly any Timoty zany mila vakianao manontolo io Timoty rehetrarehetra io. Timoty voalohany fa ohatrany hoe mamara-parana azy izy eto, fa mame azy hoe tandremo izy ny tenanao sy ny fampianaranao. Mila mitandrina aloha zany. Izay ilay hoe maharitra, mila mitandrina, fa antsika zao raha mivily, eo ny tena sarotra amin'ny fiainana maha-kristianina, mandeha amin'ny famasinana sy ny famarinana ka mivilivily, mierikerika, manao izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy araka ny Baiboly. Mila mahafantatra mamaky ny Baiboly koa indraindray, mamaky ny tenin'Andriamanitra, fa indraindray ny olona mamorona rehefa tiany ampifanarahana amin'ny fiainany sy zavatra metimety aminy, ny zavatra rehetra dia amboariny eo ny tenin'Andriamanitra. Fa ianao mihitsy mahafantatra ny tenin'Andriamanitra dia tsy voahozongozona. Rehefa teninao mahafantatra, fa raha tsy mahafantatra ianao dia miteny ny fiteny gasy raha soa sy rabe, tsy misy avaratra, dia manaraka an'ireny ianao satria tsy fantatrao ny tenin'Andriamanitra marina. Fa raha tena mahafantatra ny tenin'Andriamanitra ianao dia taraka ny tenin'ny Paoly eto, tandremo ny tenanao sy ny fampianaranao
ka mahareta amin'izany. Fa raha manatanteraka ireo ianao dia hamonjy ny tenanao sy izay miainanao. Zany no tena tanjona. Ny tenantsika aloha mila vonjena haritra hatramin'ny farany ho tafiditra any an-danitra, ary izay mihaino koa. Raha mihaino ahy ianao zany androany dia izay no faniriana mba ho handray an' Jesosy ianao tompo sy mpamonjy. Ino an'Andriamanitra fa izy ilay tena Andriamanitra nahary zao tontolo zao, tsy mandeha amin'ny fanompoan-tsampy, tsy mandeha amin'ny fanompoana olona, tsy manaraka an'izao fanaony zao tontolo zao, fa mandeha amin'ny famasinana sy ny famarinana. Dia anisan'ilay izay ilay vonjena amin'ny farany. Averiny teto koa zany, ianao dia hamonjy ny tenanao sy izay miainanao. Dika zany vonjena ny tenanao sy vonjena izay miainanao. Timoty faharoa toko fahatelo Timoty faharoa toko fahatelo andinina fahefany ambin'ny folo. Azonao vakiny mitovitovy amin'io ihany fa tsy ho raisiko izy eto mba tsy halava ny fotoanantsika. Zay zany dia fampianarana, fampirisiana antsika amin'ny hoe mahareta voalohany indrindra amin'ny fivavahana, mahareta koa amin'ny finoana. Dia mbola averiko ihany fa ilay finoana na dia eo ary ny filazana fa fanantenana ny zavatra tsy hita. Zavatra tsy hita zany Andriamanitra ivavahantsika, Andriamanitra tsy hita ilay Andriamanitra io. Fa raha Andriamanitra hita io, raha ataonao sary sikotra io, ka io ny ivavahanao, na ataonao zavatra ivavahanao, dia tsy amin'ny finoanan'Andriamanitra sy ivavahana intsony io. Fa zavatra tsy hita io ary Andriamanitra inoana fa nahary zao rehetra zao. Dia io Andriamanitra io, Andriamanitra miteny, Andriamanitra mamaly vavaka, Andriamanitra miteny aminao io. Rehefa mitady anaty tokoa ianao dia tena miteny izy mamaly vavaka, ary mihaino raha teo ny vavaka ataonao araka ny vakintsika tamin'ny ilay mpitsara tsy marina sy ilay mpitondra tena teo. Eto zany dia amarana antsika asady, satria raha ny tenin'Andriamanitra tsy dia hoe tsy maintsy hoe andraso ataoko izay halava azy na ataoko izay hanazava azy, fa ny tenin'Andriamanitra tiany ambara eto dia hoe mahareta, mila maharitra tsika ry havana. Dia ilay faharetana voalohany, ny faharetana amin'ny fivavahana, faharetana amin'ny finoana, fa ny faharetana izay takiny. Fa ny tenenin' Jesosy ihany teo zany hoe mora ho avy ny zanak'olona hita finoana ve. Io zany no tena faharetana, mila maharitra mihitsy tsika amin'ny fiandrasana ny zanak'olona io. Ho vakintsika sady ny amin'ny araka ny efa niteneniko teo zany, ny amin'ny vakintsika aloha zany ny amin'ny Matio toko 5:20 azafady, Matio toko 5:20, zay fanoharana faraparany nataon'i Jesosy alohany namonoana ny isamborana azy. Ao Matio toko 5:20 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 7:10 vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Eto zany dia amin'ny soramandry hoe fanoharana ny amin'ny Virjiny folo. Ary amin'izany ny fanjakan'ny lanitra dia ho tahaka ny Virjiny folo izay nitondra ny fanalany ka niainga mba hitsena ny mpampakatra. Ny 5 tamin'ireo dia adala, fa ny 5 kosa dia endry. Fa nandray ny fanalany ny adala nefa tsy nitondra solika fiandry. Ary ny endry kosa dia nitondra solika tao anatin'ny fitondrana azy sy ny fanalany. Ary raha naharitra ela ny mpampakatra dia samy rendremana izy rehetra ka natory. Nefa noho ny sasakalina dia nisy antso hoe iny ny mpampakatra nitsangana mba hitsena azy. Dia nitsangana ireo virjina rehetra ireo ka samy nanamboatra ny fanalany. Dia hoy ny adala tamin'ny endry, mba omeo kely amin'ny solika ireo izahay, fa efa ho faty ny fanalanay. Fa namaly azy ireo ny endry hoe tsia, tsy ampy ho anay sy ho anareo ny anay, fa mandehana makany amin'ny mpivarotra ka mividiana ho anareo. Nefa raha mbola lasa nividy izy ireo dia tonga ny mpampakatra, ary izay efa vonona dia niara-niditra taminy tao amin'ny fampakaram-bady dia nirindrina ny varavarana. Taorian'izany vao tonga ireo virjina sisa ka niteny hoe tompoko, tompoko voay izahay, fa hoy izy hoe lazaiko aminareo marina tokoa, tsy fantatro ianareo, koa amin'izany miambena ianareo fa tsy fantatrareo na ny andro na ny ora. Teny
Mampieritreritra foana io isaka mamaky an'io ary miverina matetika amin'izao andro farana izao ny amin'ny mila miambina, mila mitahiry ny solika dia ilay fanahy masina izay nomena anao. Fanahy masina io navela nomena antsika, samy nomena daholo zany tsika rehefa natsoina nandray an'i Jesosy dia samy nomena, fa misy ny sasany tsy naharitra na tsy nitahiry fa neveriny, fa ny sasany manantena ny hafa zany. Eto zany manantena ny hafa io, pasteur efa mivavaka ho anay foanako. Fiangonana misy anay zavatra mivavaka be, ilay mpanompon'Andriamanitra miaraka aminay eo efa mivavaka ho anay foana, ka aleo fa rehefa tonga ny tsy fahampiana dia anontany azy, eto ambavaka izay pasteur, eto ambavaka izay fa mila an'izao, fa izay ilay izy. Ety an-tany ety dia izay mahazatra ny olona, ary eo matetika averina foana fa izay no amitahan'ny mpanompon'Andriamanitra na ilay mpitarika ny olona matetika. Mivavaka ho anao ahako, nitondra mivavaka anao izay nanao alim-bavaka, izay nifady hanina noho ianao ka manamaly vavaka anao Andriamanitra noho izay noho izao ka dia arotsay ny fahafolo-karena, mila manaraka foana ianao, tsy maintsy atao amin'ny fiangonana misy ahy ianao. Zany ny fankapanahy. Tsara ny miaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra izay mafana sy iasan'ny fanaon'Andriamanitra, fa tsy ny fanjakana na ny famonjena dia ho an'ny tsiraray avy. Tsy ireny olona ireny no mitondra antsika amin'ny famonjena, fa tsika tsiraray avy no mitondra ny famonjena ho amin'ny tenantsika. Ka mila amin'izany izy miambena nareo fa tsy fantatrareo na ny andro na ny ora. Izay zany mila miambina tsika fa tsy ho reraka ambony ihany. Izay ilay hoe maharitra hatramin'ny farany. Izay maharitra hatramin'ny farany vonjena, maharitra aloha dia hatramin'ny farany ihany koa. Fa raha maharitra ianao fa tsy hatramin'ny farany fa feranao ny farany aminao dia tsy vonjena ianao, na mieritreritra ianao hoe miandry hatramin'ny farany. Misy manko ny olona miandry fa tsy maharitra koa, eo koa zany ilay maharety eo, miandry, misy miandry fotsiny, na aleo izy natory fa miandry eo izy zany samy niandry teo ihany fa tsy naharitra nitahiry ilay solika. Ka izay zany mila mitandrina isika, indrindra ho aty fampaherezana ity araka ilay teny teo ho antsika izay efa nandray an'i Jesosy. Raha mbola izao ianao zany vao nandray an'ny Tompo dia izay koa ny tenin'Andriamanitra ho anao koa, hoe manomboka izao dia mahareta mivavaha mianara ny tenin'Andriamanitra, aza miantehitra olombelona, aza miantehitra anaram-piangonana, fa Jesosy irery ihany ianao no tempolin'Andriamanitra, ianao no fidin'Andriamanitra. Ka dia tadiava ny Tompo, fa izay mitady azy marina dia hita azy tokoa, fa akaiky izy ho an'izay mitady sy mazoto mitady azy. Izay zany ny amin'io hoe farany, hoe lavitra io zany ilay fotoana eo no tena tsy maheritra ny olona hoe efa ho 2 taona mahery izay ny efa nilazaina fa ho farany toa mbola tsisy farany ihany dia manao izay tiana ataony olona. Fa ho avy io, ary amin'izao fotoana izao betsaka ny zavatra miseho mivakiana teo zany amin'ny Mateo 4:4, ny fampianarana maro, ny fahitana, ny nofy izay zaraina amin'izao fivononam-bavaka ho avy Jesosy Kristy mibeba ianao izao, dia betsaka manambara an'izany fa ho avy ny farany ary tsy ho ela, fa akaiky Jesosy eo ambaravarana izy, ka dia mila maharitra isika, maharitra kely ve, maharitra be ve, fa mahareta hatramin'ny farany. Ny Jakoba 5:5 izay no amarana antsika azy. Jakoba 5:5 ny 7 ka hatramin'ny 9, izay ihany no vakiantsika. Na vakiantsika hatramin'ny 1:10 ary amin'izay ngamba mazava tsara amintsika hoe inona moa zany sitrapon'ny Tompo ny amin'izany hoe mila maharitra hatramin'ny farany zany. Vakiantsika ny Jakoba 5:5 manomboka amin'ny 7 ka hatramin'ny 1:10 vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Mahareta tsara ary ry rahalahy mandra-piavin'ny Tompo. Izay zany dia efa mazava tsara eto, efa janiko sady aloha zany ny famakiana hoe mahareta tsara ary rahalahy mandra-piavin'ny Tompo. Ho avy ilay Jesosy iny efa naseho an'izany Jesosy, nasehony tamin'ny mpianatra, niakatra ho any an-dany Jesosy, dia izy ilay anjely hoe iny Jesosy ilay niakatra iny, hitanareo niakatra iny dia tahaka n'iny fiakarana iny koa ny idinany, iverenany. Ho avy izy. Izay no tonga ny mpianatra ary tena nazoto naharitra hatramin'ny farany mihitsy ireo mpianatra ireo, tsy nandahan Jesosy ireo n'inona nahazo anazy, fa fantany fa ho avy Jesosy.
Taka n'iny akarany iny satria hitan'zareo ny akaran'i Jesosy dia nisy anjely niteny taminy. Mila mandray an'izay zany tsika hoe mitenena Jesosy. Raha tsy mandray ny tenin'ny Tompo koa tsika fa mandeha amin'ny herintsika, tsy mbola nandray ny tenin'Andriamanitra fa mandeha amin'ny hery, dia ho reraka ambony any. Fa mila mihaino ny tenin'Andriamanitra, mila miandry ny hiraka. Hoe irahan'Andriamanitra tokoa ve ianao sa tsy irahan'Andriamanitra, fa raha mandeha amin'ny herin'ny tenanao ianao, amin'ny fahalalanao, amin'ny fahaizanao fotsiny dia be dia be ny reraka ary hintsana ny dalana araka ny fiteny. Averiko izy teo 7 amin'ny anaran'i Jesosy. Mahareta tsara ary ry rahalahy, ranabavy, mandra-piavy ny Tompo. Indro ny mpiasa tany miandry ny vokatra sarobidy avy amin'ny tany ka maharitra amin'izany mandra-pahazony ny ranon'orana aloha sy aoriana. Mahareta koa ianareo, ampaherezo ny fonareo fa efa akaiky ny fiavian'ny Tompo. Averiny ihany eto io fiavian'ny Tompo io tsy mitovy amin'ilay faharetana amin'ilay maharitra mivavaka. Io zany ilay vavaka io ahafahantsika maharitra mandrakariva, mivavaka, mitahiry ny solika. Fa mila maharitra fa ho avy ny Tompo, mandra-piavy ny Tompo. Ary ny fontsika eo amin'ny fo eo ozy izy, devoly dia tsy kely lalana, mandro akaiky ny varavaran'ny fonao izy fa mitady hirika izy hanangolena ny fonao. Araka ny any amin'ny Efesiana 4:20, tsy miady amin'ny nofo aman-dratsika fa mifanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Fa eo amin'ny fonao eo amin'ny fontsika, eo amin'ny foko zany no tadiavin'ny Tompo, tsy ahafahantsika maharitra. Manana amin'ny teny frantsay moa zany misy teneniko any angambany izy ity mandala ato an-tsaika, misy anankiroa izy hoe persévérance sy ny hoe patience. Io zany ilay faharetana ahafahantsika mila maharitra mandra-piavy ny fiavian'ny Tompo. Ao amin'ny fontsika io zany manana persévérance, ao amin'ny fontsika io manana patience. Mila faharetana. 9, aza mifampimonmonina ry rahalahy, ry ranabavy, fandao ho elohina anareo. Indro ny mpitsara dia efa mitsangana eo anoloan'ny varavarana. Zany ilay nitenena teo be dia be, mampirisika antsika foana hiaino ny fijoroana vavolombelona izay amin'ny famangina ataon'ny mpanompon'Andriamanitra, izay vangin'ny Tompo ihany koa. Ry rahalahiko, ranabaviko, raiso ho fianarana, ny fiaretana, fahoriana sy ny faharipo teo amin'ireo mpaminany izay niteny tamin'ny anaran'ny Tompo. Indro ambarantsika ho sambatra izay efa niaritra, efa renareo ny fiaretan'ny Joba ary hitanareo ny anjara nomen'ny Tompo azy tamin'ny farany, fa miantra indrindra ny Tompo sady be famindrapo. Zany tena toky men'ny Tompo antsika ao anatin'ny faharetana. Mahareta, mila maharitra hatramin'ny farantsika ry havana, dia ho anao ho antsika tsirairay avy dia mifampivavaka tsika mba samy haharitra, mba samy tafiditra ao amin'ny voninahitr'Andriamanitra, hitan'ny voninahitry Jesosy Kristy izay omaniny antsika any an-danitra. Ny tanjontsika dia ny any an-danitra fa tsy ny ety amin'izao tontolo izao ety an-tany ety. Ka dia mahereza amin'ny anaran'i Jesosy. Raha mbola tsy tonga ny Tompo dia mbola miverina eto foana tsika mifampahery, ka dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Manavelomanao amin'ny anaran'ny Tompo. Saotra Tompo, saotra Jesosy. Alleluia. Amen.